manao interception, interception izahay. Dia izay nampatonga ny fampitifirana teny andohalomandro sezy. Tandremo fa mamely vaovao tsy marina ry gendarme dia mety hifototra aminareo. Amin'izao izany dia atao ambolehtra ifividianana io dia ajetajetaka daholo izay olona rehetrarehetra mamoaka secret tsy miady ampatitsika fa aza metsara velatsy ampatiko. Namoaka fanambarana ofisialy ny gendarmerie nasionala mahakasika ny raharaha fanafihana izay nitarika fifampitifirana teo ampitandron'ny filaminana sy ireo olona lazaina hoe tsy ho lahy teny Ambohipo andohan'ny mandro seza. Nasehon'izy ireo ny pirofo nilazana fa tena asanjolahy tokoa no nokasain'izy ireo natao ny 21 novambra 2023 ary tsy voalohany iny fa efa nitranga tany aloha ihany koa izany fanafihana nataon'ireto olona ireto izany. Raika amin'ny 30 desambra dia fanarahana iny fiaro manomboka oktobra satria manino manao ataky io fiaro io tamin'izany andro izany manomboka teo dia narahana. Nisy atako nanaraka an'io tamin'ny 1 novambra. Le voalohany aloha tena anosiala le tamin'ny raika amin'ny 30 oktobra izay asehonay anareo le vidéo na kamera de surveillance teny tamin'izany rehefa avy eo fa io tômôbily io dia hita tamin'izany. Ny ataky manaraka faharoa tamin'ny 1 novambra teny Ankadikely, ny fahatelo tamin'ny 4 novambra teny Bongatsara, ny fahaefatra tamin'ny 5 novambra tany Ambolopotsy talatamafy izay ataontsika hoe fanafihana tondra fitaovam-piadiana. Nanamafy izy ireo fa vaovao tsy marina no lazain'ireo mpanohitra ary tsy manao politika izy ireo fa enquête judiciaire, enquête pénale no ataony izay efa nanaovana tatitra tany amin'ny fitsarana. Ka ny zavatra teneniko izany dia asan'jiolahy tanteraka io io zavatra nitranga io fa ny olona dia manao rapprochement politika amin'ilay zavatra. Izay tsy politika ny ataonay fa enquête judiciaire, enquête pénale izay efa nanaovana tatitra tany amin'ny fitsarana. Dia ambarana aminareo izany fa asan'jiolahy ny zavatra nisy ary tsy ny voasambany fa efa nanao asan'jiolahy taloha ireo olona ireo izay nafanay nanaraka sy nidentifiany tômôbilina io. Tsy ny andry ela fa tonga dia namaly an'izany fanambarana izany Fanirisoa Ernaivo ary mba nitondra pirofo ihany koa fa namboarina tanteraka ny zavatra nolazain'ireo zandary tamin'io fanambarana io fa tsy misy marina. Raha ny vaovao hitantsika tamaraina teo dia nanome ny version an'ny gendarmerie amin'ny version faharoa fa tsy voasambana izy nanome version satria efa nisy ny compte fake marobe nanome ny version an'zareo teneny elanelany teny ary ny ezaka nanamboatra mihitsy ny terrain an'ny gendarmerie mikasika ny fitifirana teny teny Mandro seza. Mbola tsy miala amin'ny fomba fijeriny ihany koa I Fanirisoa Ernaivo hoe misy fandraisana tanteraka amin'ny resaka fifidianana ihany koa ity fitifirana olona teny andohan'ny mandro seza ity. Na dia nisy aniny vidéo fanambarana ny paharitakiny aza nataony zandary dia mbola maro be ny zavatra tsy mazava ao anatin'ity raharaha ity ary nampitandrina an'ireo gendarme I Fanirisoa Ernaivo mahakasika ny fanomezana vaovao tsy marina. Tandremo fa mamely vaovao tsy marina ry gendarme dia mety hifototra aminareo ary mialatsiny oka reny mpitandro ny filaminana tena hiaro ny vahoaka sy ny fananany ary tena ho tandroka hiaro ny vozony fa tsy ho sanatria biby fampitahorana eto amin'ity firenena Malagasy ity. Okinareo mba ho fialokalofa ny rariny sy ny hitsiny. Okinareo mba ho mpiaro ny vahoaka sy ny fananany fotsiny tsotra izao fa tsy l'inverse. Zao nareo lasa mpanao violence policière mandeha ho nao fanadiadiana iza le adiadiana tena mila fanadiadiana tokoa le olona maty ve no adiadiana sa iza. Mbola nanamafy foana I Fanirisoa Ernaivo fa tsy nisy fifampitifirana izany teny andohan'ny mandro seza tamin'io talata faharaika ambiroapolo ny volana novambra 2023 lasa teo io fa fitifirana nataony zandary no hita teny. Tsy fifampitifirana ahitsiko kely le fitenenana azafady fitifirana izany hoe nandeha sens unika le fitifirana fa tsy de deux côté. Raha ohatra ka nianatra balistika dia misy ny fafianarana mamaky an'ireny rapport balistika ireny ka ao anatin'izany famakinany rapport balistika izany dia minimum deux choses. Raha ohatra zao hoe misy hitanareo le ndraindray misy blague ohatra n'izany hoe chercher l'erreur hoe avaiza niditra le mpangalatra
de faky le fitaratra de jerena le faky na fitaratra tsao anatitra fa arivela de taiza ho niditra le mpangalatra tsy niditra izany fa le mpangalatra tao an-trano de avy ao an-trano izy namaky an'le fitaratra zavatra ohatra izany a hitan'ny assurance hitan'ny mpitsara hitan'ny mpanao enquête. Maro be ny zavatra nanitikitika ny sain'ny Fanirisoa Ernaivo tao anatin'ireo fanambarana nataon'ny gendarmerie ireo. Toy izao ny fanazavan'ny antony voalohany. Manamafy izany a ry zareo amin'ny gendarmerie fa olona dimy no maty teo amin'ny ireo jiolahy ozy izy a izay notifirina teo amandohan'ny mandro seza. Ny vidéo izay hitantsika mandehandeha any dia olona telo, aiza ny anankiroa, aiza ny anankiroa. Nisy olona dimy maty a, telo tafatsoaka tamin'ireo olonareo a izay mbola mitondra araka le fiteritra anazy basy afantaratra anazy de kalakiny kôfy. Toy izao ny fanazavan'ny Fanirisoa ny prosedura tokony atao amin'izany anefa. Ireo olona voatifitra ireo a rehefa voatifitra de normalement rehefa misy zavatra ohatra ireny a tsy tonga de hoe bataina le olona de atao afatratra any anaty benne na any anatin'ny tômôbila fa tokony tonga de paramètre de sécurité tsy azo andehanana no atao. Izany norme policière judiciaire tsy azo kitihana na le fiara na ny manodidina azy fa tsisy mahazo miditra eo na gendarme na ina na ina mitandrina daholo manao gan manao zavatra rehetrarehetra satria mba hipreservena an'le profo eo. Fa inona zavatra misy vaovao sambatra ireo olo ireo de nisy ny fitaritarihana an'le olona avery am'le tohatra ry ny taritaritina nakao de nisy ohatra ny tapaka mihitsy tongotry le olona de avy eo a manasarotra ny autopsie satria reny olona reny na voatifitra ao anatina fusillade ara de tokony misy autopsie. Zany ny atao hoe norme judiciaire. Afatra mivantana amin'ireo zandary niopefy teo amin'iny fitifirana teo andohan'ny mandro seza iny ity nataony Fanirisoa Ernaivo ity manoloana ny fandrahonana azy amin'ny fampielezana ireo information rehetra avoakany amin'ny tambazotra tserasera Facebook ary mampitandrina an'ireo zandary ihany koa i Fanirisoa Ernaivo amin'ny famonoana olona ankitsirano izay ataon'izy ireo. Ny zavatra misy moa de mampitahotra avy hatrany reto gendarme reto de sasany tena tehiteny hoe atsy aty le c'est pas par ici la route raha zany ampitahorinareo de reraka eo ianao raha zavatra ohatra ireny a tsy atahorako. Ny tiako atongavana amin'izao re tompoko a de tsy hoe sanatria ny vava laditry ny lela hiaro jiolany tenako sanatria fa kosa no information izay azonay a dia mahagaga fa tonga de nylazaina hoe lainga ary zay de rahonana hoe tandremo fa ny mamafy lainga de mahavoasazy any de zozozozozao fa zay koa tehiteny tandremo ry zandary fa ny fanaovana violence policiara sy ny exécution sommaire dia mahavoasazy satria meurtre tsotro izao izany ary izany meurtre atao akitsirano izany a na polisy ianao na gendary a de mitovy ihany ny sazy ary mety vao mainka ara miombo satria ianao olona mitambasy a no manao danger ohatrany lasa danger publique ianao a plutôt que l'inverse. Ny antony faharoa ny resaka vidéo azo avy amin'ny caméra de surveillance no lazain'ireo zandary dia anisany nanitikitika ny Fanirisoa Ernaivo. Le voalohany aloha tena anosy ala le tamin'ny raika amin'ny 30 Oktobra izay aseho anayanareo le vidéo na caméra de surveillance teny tamin'izany rehefa avy eo. Milaza ry zareo efa nisy fanafiana nataon'ireo olo ireo a tamin'ny 21 Novembra tamin'ny 21 Novembra le izy efa nisy a nataon'ireo a tany aloha ary efa fanoteliny io de ozy izy hoe nisy caméra de surveillance nandeha tamin'izany a de nahitana fa io fiara io a sy ireo olo ireo taira avoay le caméra avoay le sary ohatrany namoanareo andreo rehetrarehetra ireo avoay koa mba ho ahitana ihan'izany tena izy tokoa ve le tamin'izany fotoana izany de amin'izay ntsika bon mba mieritreritra hoe ay alefasa fa tsy hoe lazaina fotsiny le izy de tendrainareo rehefa inona ianareo a milaza fa azo avoaka ainareo foana mampifity an'io information io rehefa tianareo ivoaka le izy a fa zahay aza dalaina vao ianan'le sarin'ny caméra de surveillance. Manaraka izany de mahakasika an'ireo olona nitifirin'ireo koa de mbola tsy misy mitombona ihany koa ny zavatra nolazain'ireto zandary ireto raha araka ny resaka nataony Fanirisoa Ernaivo. Toy izao ny fanazavany an'izany.
possible tena nisy olona voatafika tamin'izany a fa hoe ireto ve le olona nanao anazy point d'interrogation ny fanadadiana no afantarana an'izany fa ny zavatra fait constant et non contesté le fomba nandeha teo dia tsy ry olo ireo ny andeha anafika fa ireo olo ireo no notafiana ankoatran'izay dia resabe ihany koa ny vola tao anaty fiarany entin'ireo olona nitifirin'ireo raha nolazaina fa vola mitentina 2 miliara ariary ny tao anatin'io fiara io dia vola ariary zato vaovao be dia be miparitaka no navoaka tamin'ny sary izay mbola tsy mitombina ihany koa raha ny vaovao nivoaka teo aloha no arahana tsara misy resaka koa hoe nisy vola tao anatin'le fiara izy ny tena nampime be mihitsy nahitan'la ariary zato rehefa miresaka zany tsika di ny olona marabaovao rehetra to de malala hoe inona za resaka ariary zato amin'ny fomba hoana izao sarina vola madio be izao ao amin'io anatin'io fiara nisy niosondra io mahita raha eo am'la vola ve nareo de ahoana ny mahatonga an'izany tena mba tsy azoko a araka n'io vidéo nataony Fanirisoa Ernaivo ihany koa dia betsaka izany ireo profo izay namboarina tao alohany nanaovany zandary an'iny conférence de presse ny fa 24 ny volana novambra lasa teo iny ankoatra ny resaka vola dia eo ihany koa ny sarin'ireo basy izay navoaka teo aloha sy tao ariana ny fanambarana ofisialy nataon'ireo zandary ireo ary mbola maro be ny pitsopitsony kely izay hita fa tsy mitombona tamin'io fanambarana ofisialy nataon'ny zandary io mody asiana doy lazaina hoe olona anakidimy nanao akanjona maramila polisy gendarme no tao ka mpisandoka ato indray zareo amin'ny fanazavany a milaza fa tena commandant iray niasa tao amin'ny fis no atodonikotrika hay zany tena vre polisy zany le anankiray tao nolazaina ihany koa fa olona efa nivoaka ny fonjany tsefa no tao anatin'io fiara io olona voafonjany atsefa ve reto de mbola nivoaka normalement ny olona voafonjany atsefa sazy na perpe na condamnation atavoforce atany zany hoe amataonany nahoana io olo io no mivoaka izany namoakan'io efa miteny foana izahay eto a io famoanareo gady io de zao nareo milaza fa hoe misy olona fany atsefa io nareo ihany no namoakana azy tao a ny zandary no manely tsao araka ny voalazan'ny Fanirisoa Ernaivo fa tsy izareo velively zany petit détail zany tompoko ny hitany juge d'instruction hitan'ny mpitsara hitan'ny mpanao famitorana hitanay ihany koa ka izahay a aza mpitahorinareo eto hoe aza manelitsao fa ianareo zany zao a no manelitsao ka noho izay antony rehetra izay dia manamafy hatrany Fanirisoa fa izao zavatra rehetra izao dia mifandray amin'ny fifidianana maloto ametrahana ireo olona tsy maty manota eo amin'ny fitondrana ny zavatra toerina de ny tsy maty manota ny toerina de ny fifidianana maloto ary izao zavatra zao de misy ifandraisany amin'ny fifidianana maloto izay tadiavina hitazomana andre tsy maty manota hipetraka eo amin'io fitondrana io ka izay olona rehetrarehetra mieritreritra hiaro ny tsy maty manota dia fahavalom-pirenena aleo ny olona izay mitondra mamon' olona sy mangalatra ary manodikodina ny are-pirenena ny varotra tandrazana ho saziana mafy araka ny lalàna ary ho atao ohatra exemplaire et dissuasive ho an'ny rehetrarehetra izay ntsika vao miavana atao ambolehtra io fifidianana io izy ary efa tratra ny fangalarana vato natao tamin'izay ka vonoana daholo izay rehetra mitady amoaka an'izany amin'izao zany dia atao ambolehtra io fifidianana io a nef efa tratra ny pv izay misy ny osoka 1 600 000 voix izay ny injectena ao anatin'io fifidianana io ka nahitana 45% de taux de participation mampime nefa hitantsika tsara fa vide daholo ny bureau de vote hitantsika tsara fa ny olona any mba nandehany fidy teo dia novidiana vola dia ahoana ny ampanan-keny an'izany fifidianana izany retoko dia izao dia ajedajedaka daholo zay olona rehetrarehetra mamoaka secret ajedajedaka zany hoe tifitifirina tonga dia tsy misy hitsarana tsy misy procès tsy misy fanadiadiana tsy misy inina tsisy alaha fa tonga dia lazaina fa hoe ahano dia tifirina ankoatra ny afatra ho an'ireo zandary dia manana afatra ho antsika vahoaka malagasy rehetra tsy hivaky volo ihany koa Fanirisoa Ernaivo
aza tao sanatrian zany maty vo raha malala ity tolom-bahoaka ity aza tao ohatrany tolona nataon'ny nidoni re tompoko nandritry ny firy taona izy teo niady mafy amidin'olona ny tanytsika amidin'olona ny tanytsika amidin'olona ny tanytsika ampio vonjeo firy ny olona namaly ny antsony firy ny olona namaly ny antsony nareo tao anosy be nareo tao manodidina firy raha misy de misy 50 zato ngambany hoe ireo zato na 50 namaly ny antsony a de ireo olona victime izao izy a maty maman daholo aza metsara velatsi tsy miady ampatytsika fa aza metsara velatsi ampatiko izay izay ny vidéo antsika androany mankasitraka antsika rehetra ny ainao hatramin'ny farany aza dino ny manao jaime ny vidéo sy ny misabone ny chaîne youtube antsika 2-3